fa anjuna tau asiariuvan ni fika mana Republika Federal ni Allemagne na yanku ni RFA sini Republika Demokratika ni Allemagne na RDA ni fa tel ni volana Oktobra humano nu safdiana ni masuvu ni Allemagne miasa simonina eto Madagascar ana mariana zeftonzei. Taorian ny fiverenana amin'ny ny fifandraisana ara-diplomatika teo amin'ny Allemagne sy Madagascar dia nisy ny fampanantenana mikasika ny fitombon'ny fifandraisan'ny firenena Allemagne amin'ny fampandrosoana ny Madagascar raha nambarany lehibe ny masivon'ny Allemagne ny asasimonina eto amintsika nandritry ny fankalazana ny fety ny fikambanan'ny Allemagne. L'Allemagne, avec la reprise des relations diplomatiques l'année dernière, avait promis une extension substantielle de sa coopération au développement de Madagascar. Elle tient ses promesses. Miatsaratrany fifandraisana na izany eo amin'ny lafiny politika na ihany koa eo amin'ny lafiny ara-toekarena sy sosialy. Nanomboka ny enim-bolana faharoa ny taona 2022 dia niatsaratrany ny fifandraisana raha ny fanamariana ny hoetiny lehiben'ny masivon'ny Allemagne. Ny minisim-panjakana miadidiny tetikasan'ny fiadidinan'ny repoblika sy ny fanazarinany tany no nysolotenany fitondram-panjakana nandritry ny fandraisam-pitenenana nambarany famanga ny lanitra eo amin'ny Allemagne sy Madagasikara ankehitriny. Efatra amin'izay dia anisan'ny firenena lehibe ao Eropa, fantatsika zany toeran'ny Allemagne zany ao Eropa sy eran'izao tontolo izao. Manana ny ataoko hoe ny fepetrana izy amin'ny firenena lehibe azy a, fa efa anisan'ny firenena lehibe indrindra eto amintsika. Nisy fotoana kely fotsiny izy tamin'ireny transition ireny nanenany olona teto aminy zany a, lasa ny ambassadeur fa ny mpiandraikitra rano nijanona teo. Verina somatsara zany amin'izao fotoana izao a, midika zany fa isy fampitokisana zay misy, fa io fampitokisana tsy maintsy kolokoloana io satria izy manana ny fomba fisainany a, ny fieritreretany a zany atao hoe demokrasia, fieritreretan'ny fampandrosoana any fototra dia andrina ny an'ny environnement. Io zany dia ngezabe koa miresaka fiaraha-miasa amin'izareo Allemand dia anjarantsika, tsika mitondra la politika antsika, fa tsy maintsy mijery koa zany ianao satria matoa izao amedon zany a volany tsirairay an'ilay olona ray firenena aminy, tsy maintsy mampijery izy zany hoe ahoana ampiasantsika azy, fa tsika no mandamina an'izany. Nandritry ny telo volana teo dia andriamatoa Karl Prinz no nisolotoerana vonjomaika ny lehiben'ny masivon'ny Allemagne no nivonana azo ity farany teo ampanaovana fanatanjahantena. Efa salama tsara ny tenany ankehitriny ary niverina indray eo amin'ny sehatry ny diplomasia. Nisy ny afatra nampitainy tamin'ireo lehiben'ny andrim-panjakana tonga teny an-toerana. J'aimerais vous encourager à continuer le programme de réforme louable que vous avez entamé en janvier dernier. Et par son expérience historique, l'Allemagne sait, avec une forte et prudente détermination et avec la coopération des pays amis et partenaires clés, rien n'est impossible. Arak'izany, mampirisika amin'ny fanohizana ny fandaharana asa ho amin'ny fanovana na ny programme de réforme izay natomboka tamin'ny volana janoary ny lehiben'ny masivon'ny Allemagne. Ny vahinina saina tamin'n'ity lanonana ity dia nahitana mpanao politika avy amin'ny firehana samihafa, mpikambana eo anivon'ny governemanta, mpitondra fiangonana, mpandraharaha lehiben'ny masivo vahiny raha tsy laza afa-tsy ireo. Nanamarika ny fotoana omaly ihany koa ny fampiratiana izay notanterahana tetỳ amin'ny Villa Berlin.